ny famerenana ireo trangam-piainana miavaka voarakitra an-tantara. Tamberina. Tsy mpamosavy fa mpivoaka alina. Indray miseho nosoratan'i Aina Aisha Solofonala. I Dasy Lanto ary i Liva niaraka tamin'i Toky sy Arliva no namelona ny tantara. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanatontosa. Mba manan-tsaina ny hiala ety ambanivohitra ety ve ianao Ravaka rehefa any aoriana any? Inona moa no tokony hialako eto hozy izy ianao ka? Mba miakatra ny renivohitra ka! Ny hananganako toeram-pitsaboana araka ny raokandro malagasy eto amin'ny tanànantsika ange ry Andry no nalehako aty e! Ka hiakatra tanàn-dehibe ahoana ary ity eritreritrao ity? Ka tsy handroso be marina ve ny tanànantsika raha izany ko? Ka ny fandalinana ny momba ny ravinkazo sy ny raokandro kosa ange no nolofosako firy taona ry Andry e! Dia tadiavinao ho very maina fotsiny amin'izao? Mba hafa koa aloha ny antony nividiananao an'io sampam-pianarana anankiray io e! Mamelona ange ny fitsaboana amin'ny raokandro malagasy fa tsy mamono raha voalanjalanja sy vita fanomanana tsara e! Izany laboratoara fanodinana fanafody izany angaha heverinao fa tsy goavana? Tsara aloha e! Tena tsara! Ka io ne no mahalasa saina ahy ravaka e! Humm, hoe ahoana? Hoe tsy voatanako ze za sôfera aty anaty ahatra na oviana na oviana ravaka. Ravaka ze manana fahaizana manokana. Zany no mba eritreritro rehefa mba tena mandinika. Tsy misy an'izany re ry Andry a! Teto no nahalatsahan'ny tavoniko an! Teto aho no nihalehibe. Izay nilaiko rehetra hitako teto avokoa ka inona indray ary no tokony hotadiaviko any an-kafa any e? Sa ianao kosa no te hiala eto? Sanatria kosa izany Ravaka a! Mba manatsava fotsiny aho a! Asa ko! Za koa aloha tena tsy hiala eto n'inon'inona hitranga e! Tena marina ve izany ry Andry? Sady tsy handao an'ity tanànantsika ity aho. Tsy handao anao mandrakizay mihitsy koa. Misaotra ry Andry a. Hum. Fa efa miresaka an'izany ihany isika. Hum. Fa hono hoa? Hum? Rahoviana ihany vao hiroso amin'ny mariazy hono ianao? Tsy hoe za ange no tsy vonona fa i Neny no mbola marary e. Ka manahoana tokoa aloha izy ao e? Tsy efa mba mihatsara? Toa vao mainka ary izy no miha-marary ko. Tsy hitako izay hatao ry Andry a. Ka maninona anefa raha mba tsaboina any an-drenivohitra izy? Efa niteny an'izany taminy aho fa tsy mety izy ry Andry a! Hitanao ihany ny kirin'ny neniko. Dia ahoana re izany e? Dia ho jerena fotsiny amin'izao ve izy izany e? Tena vaky mihitsy ange ny lohako e! Marary ny aiko mahita an'i Neny miha-reraka. Mitaona azy hanatona dokotera aho, izy tsy mety. I Haingo koa moa manampy trotraka amin'io ataony mitsabo amin'ny alalan'ny fomban-drazana io nefa dia tsy misy vokany akory e! Dia i Haingo marina tokoa moa izany no handimby an'i Neny ry Ravaka? Ny amin'ny maha mpamosavy azy ve no tianao hotenenina? Aa, izany indrindra. Fa tadiavinao izaho indray e! Izaho mpampianatra katesizin'ny zaza madiniky ny fiangonana an! Mahagaga marina ange ity fiainana ity ry Ravaka e! Fa ahoana no nanaovanao an'izany? Iza moa izao no mety haminany raha vao mahita anao voalohany fa ianao ange dia zanaka mpamosavy? Nefa jereo ianao ity tena mpivavaka marina. Na izaho koa aza ange ry Andry mba gaga e! Fa ny tena nahavariana ahy an, dia ny naneken'ny ray aman-dreninao ahy. Tsy hoe nanaiky ange ry zareo ry Ravaka fa leon'ny niteny ahy fotsiny dia nangina e! Humm. Sady hitan'izy ireo ihany koa angamba fa tsy arakaraky ny nanampoizany azy ianao e. Manaiky re ry Andry matoa tsy miteny e. Humm. Aleo indray ary atao hoe izay e. Zao ve kindry ry Ravaka vao miditra ny trano e? Humm. Mba mangina moa ndry ky fa manaitra an'i Neny a! Hay moa mbola fantatry ndry ihany ny fisiany? Andraiky iza ny fitenin-dry ry haingo? Efa fantatry ndry fa marary Neny a, nefa ny ataon-dry ihany no ataon-dry. Ka inona anefa no nataoko teo e? Mba nivoaka kely fotsiny aho. Tsy nisy adiny iray akory no tsy nahateo ahy. Ny sitrapon-dry moa rahoviana no vita e? Fa mba eritrereto ihany akia ny hatsaran'i Neny a! Aa, ok akia izay fa tsy te hifamaly amin-dry aho. Aleo aho hijery an'i Neny. Efa matory izy izay. Aza misahirana mankany akory ndry. Fa fofon'inona aloha izany maimbo be izany ry Haingo a? An? F'inona indray moa fa tsemboka vao nohevohany teo izany e? Oh ry Haingo a! Olona efa marary ve dia mbola semporina amin'izany fofona izany ihany e? Ndry nefa tsy miraharaha an'i Neny amiko. Aleo aloha hanao izay mba vitako aminazy e! Sao dia vao mainka mba hampitombo ny aretiny izao ry Haingo a! An? Aza miteniteny foana ndry. Fa taiza ny ody gasin'i Neny no mbola namono olona e? Hum! Tsy nisy mpamosavy nahavita ny vitan'i Neny ange teto an-tanàna e! Ka i Neny ange izany ry Haingo fa tsy ndry mihitsy e! Tena manambany ahy ange izany fitenin-dry izany e! Hao, izay fiheveran-dry azy. Heverin-dry fa dia tena dondrona mihitsy moa izaho ity e! Izaho ange ny handimby azy e! Za ve moa handà an'izany e! Fa mitso-drano an-dry mihitsy ary aho. Fa izao akia, miangavy an-dry aho an, mba handresy lahatra an'i Neny mba hanatona mpitsabo fa tena miha-mihombo mihitsy ange ny aretiny e! F'ndry ity ve aloha adala e! Inona maha adala anah amin'izany e! Dia ho inona ny fiheveran'ny olona ahy amin'izany? Ka tsy ndry ange ny resaka fa i Neny marary e! Aa lava be izany e! Ny androko efa me alina ka mandehana aloha ndry matory! Mbola betsaka koa ny zavatra ataoko. Mba asaino ihany akia izay noteneniko teo fa Neny ange ka tsy hananam-piry e! Aleo any izany ka! Tena aleo ndry any amin'ny zaza madiniky ny fiangonana ihany mikabary fa tsy aty amiko aty. Hay! Nenay mantsy an! Asa fa tsy kabary. Eh, aleo marina akia hatory fa ohatran'ny mampifamaly antsika roa fotsiny izany resaka izany ko. Hay tsapan-dry ihany. Maraina mifoha akia. Ah, tena leo be ary Andry a. Fa misy inona indray ary e? Tsy azo ahodina amin'ny sainy mihitsy hoa i Haingo e. Efa niangavy azy aho omaly mba hoe handresy lahatra an'i Neny hankany amin'ny dokotera nefa sh! Izy indray no toa vao mainka manampy trotraka ko. Aiza ve ko olona efa marary reraka be zao dia mbola hevohana emboka ihany. Vao mainka indray hihombo ny aretiny. Ka izy ve moa ravaka manana sain-dratsy fa mba mieritreritra an'izay hitsaboana sy hasitrana an'i Neny fotsiny a? Za ary ange mahatsapa fa efa lany andro ity fitsaboana amin'ny ody gasy ity nefa dia mbola io foana io ihany no anankinany ny fiainany e! Aa, ka tsy azonao horarana amin'izany kosa aloha izy e! Leo ary Andry a! Na i Neny ary efa mba noteneniko ihany fa lovan-drazana hono io ka tsy avelany. Efa nahazahoany soa hatramin'izay hono. Dia efa hatramin'ny razambenareo marina ve aloha izany no misy mpamosavy e? Ie! A? Vao maty ny reniny dia nolovain'ny zanany ary mitohy hatrany hatrany re e! Ka raha tsy niteraka vavy dia ahoana ka? Tsy misy an'izany re fa efa izany mihitsy ange no niandohan'ity resaka mpamosavy ity e! Fa ahoana ary izany Ravaka fa tena tsy azoko mihitsy a! Ka aleo fa hozavaiko aminao ary e! Hum. Hitanao, tany aloha be tany an! Hum. Tsy haiko hoe bebe anay efa firy na bebe anay efa firy dia mirahavavy izany ry zareo. Ah. Ny iray moa zokiny 10 taona mahery an, dia niteraka lahy anankitelo. Dia efa samy nanambady avokoa. Dia nipetraka tamin'ny zanany faralahy izy, ilay bebe anay io izany. Dia indrisy nefa fa isaky ny tsy eo ity zanany lahy ity an, dia tsy omeny ravinanto sakafo izy fa saronany any anaty sobika. Rehefa eo nefa ny faralahy dia mba misakafo toy ny rehetra ihany izy. Dia tena vitan'ny levon'antony ve izany Ravaka? Eny hoa aminao. Nahita an'izany ity rahavaviny dia nangataka mafy mba hahazo zanaka vavy satria roalahy ihany koa no teo an-tanany. Dia tsy nety nahazo nefa izy raha tsy nifanao dina tamin'ilay mpamosavy nalehany fa izay zanaka vavy aterany dia ho tsofiny rano fa hivoaka alina. Izay izany ilay dina nifanaovana. Ary dia izay taranany rehetra any aoriana any dia hanan-janaka vavy foana na ahoana na ahoana ary hanolorana tsirairay ho an'ny masina. Hum. Tena ohatran'ny tsy mampino ahy mihitsy izany lazainao izany Ravaka. Nahoana ary le rafotsibe voalohany lazainao fa manan-janaka telo no tsy nankany amin'ny zanany roa hafa fa dia niafy tao amin'ny vinantony nampijaly azy fotsiny ka? Ka samy nampijaly azy daholo ange ireto vinantony vao tsy teo ny zanany lahy e! Tena loza izany marina. Dia raha azoko tsara izany ny resaka dia ny vocal no nanaovana voady fa tsy hoe mamosavy akory e! Ie! Izay ny tany am-boalohany fa samy nanintatra teny am-pandehanana teny ny tsirairay e! Raha i Neny ary ange no noteneniko anao dia ny mitsabo olona ihany no nataony fa ity haingo handimby azy no mitady hanaonao foana ange e! Mitady hanaonao foana ahoana Ravaka? Neny efa marary io dia izy no mandray izay olona mitady an'i Neny ka tsy mitsabo ihany izy fa mitady hamono ihany koa. Manome ody fitia sy ny sisa re e! Fa ahoana ary aloha no tsy maintsy hoe izy no mandimby an'i Neny e? Satria re izy no efa voasarik'io hatramin'izay e! Fa raha ohatra ary hoe za no lasa mpamosavy dia mbola ho tia ahy ve ianao ry Andry? Hum! Angamba. Fa. Amin'izay aloha dia mety harin'i Dada sy Neny tanteraka mihitsy angamba. Izany ve? Ariko amin'izay ve tompoko ireto faikana tambavy ireto? F'indry ity ve adala e? Zavatra vao nalonako vao teo reko hoe faikany ah faikany. Azafady re fa tsy fantatro e. Inona moa mba fantatr'indry ity e? Mandehana aloha jereo kely Neny a, sao misy zavatra ilaina mandra-pikikiko an'ireto fanafody ireto. Eny ary tompoko fa lasa aho e. Tena loza izany raha toetran'olona marina. Sady masiaka ny mpilalao ody ratsy. Soa aloha fa tsy toa azy Ravaka e. Ravaka malemy fanahy, tso-piteny, fa raha tsy izany angamba efa ela ny niala teto. Ary tena reraka be nge Neny Velo izany e. Tena fotsy hadatra kely ery. Efa tsy izy intsony mihitsy ny fijeriko azy ka. Ary toa mifoha. Inona ary izato tiany nolazaina? Izy koa moa tsy mahay miteny intsony ko. Inona re ny tiany ambara e? Aa, aleo fa tsoko mihitsy haingo ka. Fa misy inona indray kia? Tsy efa hoe nataoko hijery an'i Neny moa ndry io? Ka. K'inona indray e? Ty tena mihanahana mihitsy. Misy zavatra tiany ho tenenina hoa fa tsy azoko mihitsy. Zay nge hoa le teneniko hoe tsy misy zava-pantatry ndry ty e. Ndao any fa aza manadala ka. Mbola tsy mitsahatra ny misaotra Anao ihany aho Andriamanitra amin'ny tombon'andro mbola arosonao iainanay. Mangataka famelana aminao aho amin'ny ataon'ny haingo. Enga anie ka tsy amin'i Neny no hamalianao izany ary tahio Neny ho salama. Ny olona tsy efa ho faty nefa mbola mandohalika toy izao ihany ny ataon-dry ato. Fa misy inona ry haingo no misamboaravoara be toy io ianao a? Antsoin'i Neny isika sy ndry e! Efa miala aina izy ngamba izay. Andriamanitra ô! Efa tsy nahavita n'inon'inona re tsy ny Andriamanitr'i ndry a! Aza mirediredy eo ndry fa ndao ndeha. Fa maninona ianao ry Neny a? Hita fa olona efa tsy miteny ka hoe maninona maninona. Efa eto re izay fa aza mihetsiketsika toy io intsony ianao fa vao mainka ange mandreraka anao e! F'inona ity tondroin'i Neny e? Eny hoa! Oay! Toa atolony ny tanany. Inona ry Neny a? Toa ny maso fotsiny no mipitrapitra. Apetraho ny tananao re fa vao mainka mandreraka anao ry Neny a! Tsy mety mihitsy akia! Tena misy zavatra tiany lazaina mihitsy. Ao fa raisiko ary ny tananao dia mitonia amin'izay e! Tena nikipy akia ny masony ravaka. Dia tsy mitepo intsony koa ny fony. Andray, maty akia Neny ry haingo a! Tsy ilaozanao re izay ry Neny a! Andray, dia ilaozanao sahady ve izay ry Neny a? Vonjeo re olona! Vonjeo fa laozany izay e! Tena maty re Neny e! Efa manao ahoana ianao izao Ravaka? Ah, toa tsy afaka tato an-tsaiko ry Andry ilay fijerin'i Neny teo am-pialana aina raha izy nanolotra ny tanany ahy iny aho. Ok izay Ravaka. Mba fantatrao moa fa raha vao voaraiko ny tanany dia mikipy ny masony e. Afaka tanteraka ny ainy. Toa ohatran'ny mitady hanatitra azy izany izy. Ataovy hoe izay no marika fa tena tiany re ianao Ravaka. Eny e, nampionona ahy ihany aloha ilay fihetsiny e. Ohatran'ny hoe tsy nisaraka taminy mihitsy aho izany mandra-pialan'ny ainy. Fa ahoana hoa Ravaka? Hum. Fa lasa aiza hoa Haingo e? Tena tsy hitako mihitsy izy nandritra an'izay herinandro izay. Lasa nanasina hono re izy e. Hum? Izany hoa? Nanasina? Ie. Nanasina inona? Tsy haiko re e. Aiza indray ary? K'efa hoe tsy haiko feno koa. Aa, sady avadio any izany resaka izany ka. Ohatry ny mandreraka fotsiny. Ohatry. Fa inona koa ary ty mahazo anao no toa misendoatra amin'ny zavatra tsy misy dikany toy izany? Eh, azafady ary re fa tsy fanahiniako e. Eny e, aleo ary zavatra hafa mihitsy indray no resahako aminao e. Inona ohatra? Momba ny mariazintsika. Andray kosa ry Andry. Vao 3 volana ange Neny izay no maty e. Efa 3 volana rava ka. Sady tsy zakako mihitsy anie ny mahita anao malahelo lava toy io e. Aleo mba fiainana hafa mihitsy indray re no omeko anao e. Misaotra anao aho amin'izany teninao izany ry Andry nefa. Hum, nefa inona indray? Ohatran'ny misy zavatra manindrimandry ahy izany ry Andry a. Za tsy mino Ravaka. Tsy mino inona ianao e? Tsy mino an'izany tsindrimandry izany aho. Tsisy n'inon'inona hiseho izany re io e. Ka. Ka efa hoe tsy misy n'inon'inona hiseho izany eo aho. Aleo, aleo atao hoe izay ary rehefa izay no tianao e. Tsy maninona fa andao aroso ny raharahantsika. Ay. Izay ahay no tokony mba teneninoko. Oadray. Ary efa miroka izao? Ay. Tsy hamoroa moa le famerenan-kiranareo? Tena marina tokoa izany, tena tara marina. Mandehana haingana ary re e. Tongotra katoka ianao a. Ah, isoa marina. Kay ve Tovo e? Heverinao ho iza indray re sa nanantena olon-kafa? Tsy misy an'izany re fa tsy nampoiziko hahita anao amin'ny salasalan'andro toy izao e. Fa nga ianao tsy miasa? Aa, amboarina any amin'ny garage ange Mangabe ka tsy afa-manoatra e. Ah, dia mba maka aina izany ny saoferan'i Mangabe ka inona moko? Fa ianao aloha andeha aiza e? Tsy hitanao amin'ireto arina entiko ireto ve fa miantsena e? Ianao koa toa manatsafa. Sao ary re fa ampiako ianao hitondra an'ireny fa jereo ity izy tena mavesatra be mihitsy. Sao dia ho bedin'ny haingo eo ianao ko. Si! Fa ao ve aloha izy izay e? Efa tonga angamba izy izay fa androany izy no tokony ho avy. Hum? Tonga avy aiza? Fa za ve aloha no olon-tiany sa ianao e? Ka ianao ange no miara-mipetraka aminy ao e! Heveriko fa fantatrao ange fa lasa nanasina izy e! Za indray hiango sy ny finoanoam-poanany. Tsy azoko mihitsy ange hoe inona no hamelanao azy hanao io zavatra io e! Ka hitanao ihany koa anie ny toetrany fa tsy azo atoro mihitsy e! Marina izay aloha e! Saingy tia azy moa ny tena ka dia manaiky ny safidiny e! Eh, izay aloha dia marina e, fa izy sy Ravaka dia tsy mitovy mihitsy a. Fa izao ry Tovo a. Hum, fa misy inona indray? Ohatry ny misy zavatra hafahafa miseho izany ao aminay ao ko. Zavatra hafahafa inona indray ry Soa? Namako ianao ka tsy hanafenako e. Fa misy inona marina e? Hitanao a, hatramin'izay, tamin'ny mbola fahavelon'i Neny Velo a, dia izy no henoko miomankomana tao an'efitranony tao, isaky ny tsinana ny volana, indrindra rehefa amin'ny 12 alina, fa izao kosa. Fa izao kosa ahoana re e? Ka tapahanao indray moa ny teniko. Tsy tohizo ary re e. Ka izy roa vavy indray ange izao no henoko e. Tena mampime anah mihitsy ianao ity ry Soa ka, marina e. Marina izany fa lazainao fa mamorona indray ary ve? Eny e. Atao hoe tsy mamorona ary ianao fa manitatra fotsiny e! Fa ahoana e? Raha hihaingo aloha ny teneninao dia mety hino ihany aho e! Fa raha ravaka kosa dia ee! Tsy mino an'izany aho ka! Ndao aroko! Tsy ho hitantsika eo ihany ve ny tonony any aoriana any ko? Amin'ny 12 latsaka dimy sahady. Hum. Vao migadona eo indray izao ny amin'ny 12 dia ohatran'ny tsy mahatsiaro tena eto indray aho. Tena mba mahagaga ahy mihitsy. Nefa ange hatramin'izay aho mbola tsy nanao an'izany e. Ary ny tena tsy azoko dia rehefa tsinana sy fenomanana ihany ny volana vao manao ohatran'izany aho. Inona re no ataoko e? Hanatona dokotera ve aho sao mba mila fampatoriana? Rehefa mahatsiaro tena elaela ary aho dia ohatran'ny reraka be izany. Ohatran'ny hoe avy nandeha tongotra lavitra be mihitsy. Hum, aleo fa rehefa miverina avy nanatitra an'ireo ray aman-dreniny any Antananarivo i Andry dia ho tantaraiko azy ny mahazo ahy. Avy eo izay miaraka mankany amin'ny dokotera. Mandroso e! Za ihany ravaka. Hay ve soa e! Fa inona no tadiavinao? Tsy nidina nisakafo ianao dia nateriko aty ny sakafo sa fa sao mangatsiaka. Misaotra akia ry Soa. Fa ohatran'ny tsy salama hoa ny fijeriko anao e! Tena reraka be daholo akia ny tenako iray manontolo a! Ohatran'ny hoe avy nandeha tongotra 10 kilometatra izany hoa za. Hita fa nandehako. Ahoana hozy izy ianao fa tsy henoko? Sao dia tokony atsoka ary hoa hihaingo hanome fanafody anao e! Aa, aleo akia amin'izao a! Fa izao e, mandehana mba jereo i Andry a, rehefa kelikely sao dia efa tonga dia mba asivo mankaty amiko. Eny ary fa ilaozako vetivety aloha ianao fa mbola be koa ny raharahako a! Eny akia fa aza adino izay a! Iô! Io ary hoa ilay efa nahiko. Tena nivoaka koa ikala vavy io. Henoko mihitsy ange ny nahatongavany tamin'ny 2 maraina teo iny e. Adiny iray ve ny mandeha tsy ho reraka? Kay! Azafady tompoko! Ty miaza fatifaty foana, mandeha tsy mijery lalana. Misososo sady amin'izay migonongonona rery eo. K'efa hoe azafady reko. Mandehana ny lalana zorina e! Fa tsy mody mipitrapitra eo. Fa maninona an-dry foana akia iny zanak'olona iny a! Mahaletraka! Ohatry ny tsy salama ange izany fijeriko an-dry izany e! Tena marary akia za. Marina e! Marary inona ndry e? Tsy haiko an! Harerahana angambako. Ao ary fa hanamboarako fanafody ndry e! Aa! Ok akia amin'izao a! Ok akia amin'izao ahoana ary? Olona marary izao ndry ka tsy hanamboarana fanafody? Efa miteny amin-dry koa ange aho fa avelao amin'izao e! Dia sahy ndry ve kia no miteny fa tsy mila ny fanafodiko ndry e? Leo ny ody gasy ndry aho e! Leo? Aiza re ty mihambo tsy tia vary mohaka ty e? Nefa malany sosoa iray vilany. Inona tsara? Inona no tian-dry ho lazaina e? Saka manafy koa ndry. Ny ahy retsy a, ny ataoko tsy afeniko olona a. Fa inona marina no tena tian-dry ho lazaina re a? Asa! Esy e! Laninao ary kavim-barahana. Tsy manendrika fa mandrovi-tsofina. Ody ô! Mandrosoa fa tsy mihidy io e! Manao ahoana ianao izany Ravaka? Hay ve i Andry e? Eh? Izao kosa ve ianao vao tonga e? An? Tena vao avy nametraka entana mihitsy aho io no naray ny hafatra napetrakao dia io tonga nankaty io izao ko. Fa maninona marina ianao e? Tsy haiko re ry Andry a! Fatigue angambany. Fa angaha moa ianao nandrera-tena be ndraika? Hum, ka izay mihitsy no tsy azoko. Zara ange tsy mba manao raharaha izany mihitsy e. Ka efa nihinana fanafody ary ve ianao e? Fanafody inona re no hohaniko eo aminao e? Ohatra e? Tsy misy n'inon'inona atoko. Fa angaha tsy nety nitsabo anao i Haingo ka? Sanatria ry Andry a! Tsy hivadika amin'ny finoako mandrakizay aho. Ka raha fanafody mety hasitrana anao kosa ve ry Ravaka? Hafa mihitsy ange nenineny ry Andry e! Nenineny a, mitsabo, manasitrana, manasoa. Neny Haingo kosa mamorika, mamosavy, manao ody fitia sy ny sisa re e! Fa maninona anefa no samy hafa be toy izany e? Nefa anie neny-dreninao ihany no nolovain'ny rahavavinao e! Tsy haiko re e! Mety hoe noho i Neny mbola tsy maty akory nefa i Haingo efa nandimby azy sahady angamba no nahatonga an'izany ka! Na ihany koa mety hoe tsy niampita tsara ilay zavatra. Soa ihany aloha fa tsy niampita taminao izany zavatra izany fa raha tsy izany angamba. Angamba maninona? Tsy haiko re! Fa hono tokoa? Hum? Tsy tokony ho any Antananarivo hitsabo anao izany isika? Ie! Sady ohatry ny misy soritr'aretina hafahafa izany ange mitranga amiko ry Andry e! Hum? Izany hoa. Misy inona akory Ravaka? Hitanao, misy fotoana ohatran'ny tsy mahatsiaro tena izany aho, avy eo dia reraka be mihitsy. Eny e, aleo re fa ho tantaraintsika ny dokotera izany rehefa miakatra any isika e. Ie, izy ihany tokoa aloha no afaka hanasitrana an'izany e. Ka makà ary aloha ianao aina fa sao dia vao mainka reraka eo indray. Misaotra ihany ry Andry amin'ny fitiavanao ahy. Fa angaha moa ny olon-tiana mba fisaotra re ry Ravaka? Raha tsy hoe tsy tianao intsony angaha? Aza miteniteny foana re ianao ry Andry a! Marina e! N'inon'inona hitranga, tsy hisaraka aminao aho. Za koa Ravaka, tsisy zavatra mety hahasaraka antsika n'inon'inona. Mandroso ianao ry Tovo fa tsy misy olona ato a. Fa lasa aiza daholo ry Soa a? I Haingo fofombadinao a, lasa nankany an-doharano toy ny fanaony. Ravaka sy Andry indray lasa nankany Antananarivo. Naninona any? Marary re i Ravaka dia nankany amin'ny dokotera zareo e. Ay. Izany ve dia tsy mba manaitra anao akory? Inona indray ka? Olona mivoaka alina nefa manatona dokotera. Ty vavanao ry Soa. Manendrikendrika olona fahatany ange ianao izany e. Tsy manendrikendrika izany aho ry Tovo fa ny masoko no nahita a. Henoko izao izy mivoaka dia henoko koa izy miverina. Efa miteny anao aho fa hihaingo an ny henonao. Tena be saina mihitsy ianao ity a. Tsy hitako anefa hoe inona no tokony handaingana amin'izany e. Iza ary no malalako? Sao mba te hanoso-potaka azy fotsiny ianao ka? Raha misy ny olona tsy tiako ry Tovo a, tsy izy mihitsy fa hihaingo. Nefa na amboko na ambony olona, izay vantana dia kary e. Tsy mino anao ahy e. Aa, sady efa iny koa hihaingo fa tamiko aleo izy mihitsy no hanontaniako an'izany ka. Ee, izy mihitsy anontaniana fa rehefa tsy mino ahy ianao izy angamba no inoanao kokoa ko. Elaela ange ianao izany tsy hita ry Tovo e. Iza no tsy hita e? Za sa ianao? Ianao ko. Ianao raha tsy tratrako ato an-trano mihitsy ko. Be re ny herehana e. Fa inona aloha ny vaovao any amin'i Tovo e? Hum, tsy misy re fa aty aminareo no asa. Fa hono hoa e, lasa aiza Ravaka? Fa ataonao inona koa izy e? Aa, saika hijery azy fotsiny amin'izany izy tsy salama izany ange za e. Tsy salamalama? Fombany ihany re io e. Fombany inona ry Haingo a? Amin'izao voalohany izao ihany izy no tsy salama fa rehefa kelikely zatra ihany. Hay! Izany hoe zay zany vao fantatro ny tianao lazaina. Bevoka zany Ravaka? Dry, fa inona koa re no mampiomehy anao amin'izany a? Bevoka? An? I Ravaka ve? Ka tsy izany ary ve no tianao ho tenenina teo ka? Tsy bevoka izany re Ravaka e! Sady iny koa an tsy hitoe-jaza izany mihitsy. Raha tsy hoe manatitra zanak'omby ho an'ny masina angaha? Fa hono hoa ry Haingo a! An? Dia tsy mety mihitsy ve ianao raha tsy miditra lalina amin'ny fiainan'olona ohatran'izany ka? K'izany no marinako. Tsy natao mpitondra tena masina amin'izao fotsiny ange aho e! Fa natao hilaza ny hafa ny marina koa. Oka ry Haingo marina a! Tokony hisaotra masina aza ange ianao hoe nomeny ahy e! Eny e! Tena tia anao aloha aho e! Izany an! Fa na izany aza isaorako Andriamanitra nampiaraka antsika. Io indray ianao fa manam-patsiahy an! Izay ange ilay efa nifanarahantsika hatrany am-boalohany fa samy tsy hilefitra amin'ny finoantsika isika ka tsy hanakiana ny tsy an'ny tena e! Azafady ary akia ry Ango a! Fa hozy aloha ianao teo hoe tsy bevoky ravaka e! Fa maninona izy tsy salama izany ka? Reny no atao hoe mpitari-bato vilam-bava ry Tovo a! Tsory re ny tianao ho tenenina fa aza aholakolana ohatran'io a! Sokafy tsara ary ny sofinao e! An, ao ary e! Mivocal ravaka. Ahoana tsara? I ravaka ve? F'inona ty mahataitra anao e? Taranaka mpamosavy nge zay e! Dia ho tena marina tokoa ary ve zany e? An? Ahoana re enao zany e? Rehefa za zany dia henoinao fa rehefa hoe ravaka dia tsy ekenao? An, dia efa mivadika ambony ambany mihitsy zany ny tany raha zany ka. Mpivavaka mafana fo no lasa mpamosavy? Tsia, tsy mpamosavy fa mpivocal. Ah, eny izany ry se marina a! Ah, Tovo! Ah! Fa angaha tsy tokony any ambonin'ny manga be moa izao no ataoko an'ise ka? Tena tsy hita ry se fa miraondraona be ny moteran'i Lery ka dia tsy maintsy nampidinina garage mihitsy aloha, marina e! Dia mba maka aina izany ingahy lehibe ka inona moa? Ka inona ry se ny vaovao a? An? Elaela izy izay a! Hum, inona moa ny vaovao eo e? Sa ny mariazinay sy Ravaka? Hay ve atao mariazy nareo e? Ee, aleo ry se mba hiroso amin'izay sao antitra am-pitoerana eto ihany ka. Tena tsara izany ry se a! Hum, izay aloha. Fa mba tsy etsatsera tsy aritra fotsiny ianà ry se a! Ha? Dia tena efa mifankahalala toetra tsara ve izany nareo sy Ravaka izao ka an? Mampiomehy ahy koa ny fanontanian'i se ka. Efa firy taona niarahana izay ry se no mbola tsy hifankahalala ihany amin'i se ka? Dia tena fantatr'i se hatramin'ny toetrany madinika indrindra izany. Aiza kosa ry se a! Ahoana ka? Fa ahoana aloha no nahatonga an'i se hametraka an'izany fanontaniana manany ihany izany e? Aa, ka raha ohatra ary hoe mi-vocal ravaka dia mety efa fantatr'i se ary ve izany ka? Mety mbola hanambady azy ihany ve se raha izany ka? I ravaka? Aha. Vocal? Se ve adala e? Tena tsy mahalalina mihitsy i Andry marina. Ho lazaiko azy ary ve? Aa, aleo rangaha ho amin'izao ihany e. Ndry. Ary toa variana be se? An? Sa miverina mandinika ny fanontaniana manany ihany napetrak'i se? Aleo atao hoe zay ry se a! Aa, fa ilaozako angamba aloha se fa tena mbola misy piesy hojereko ary atsy nanatsena ary ka. Eny ary e! Sady za koa nge mbola hivily atsy amin'ny farmasia tsy hividy fanafody miravaka e! Hay, eny ary ary se fa veloma! Eny ary e! Efa manao ahoana izay ianao Ravaka? Efa azo atao hoe salama ihany ankia. Ee ka ny endrikao koa ange efa hita mihitsy hoe sitrana sady efa azo atao hoe salama ihany e. Raha mba fantatry ndry mantsy a. Efa fantatro re fa aza manahy ianao e. Ny inona akia no fantatry ndry? Aza manahy ianao fa tsy hilaza na amin'iza na amin'iza aho e. F'inona moa no tokony hanafenana ny aretiko hozy izy ndry ka. Tsy areti-mifindra ange izany e. Nefa na izany aza tsy ho laitra ange ny vavan'ny olona e. Tsy azoko mihitsy ny fisainandry ity ry soa ka. Ka jerenao, olona mpivavaka ianao an. Tsy ny mariazy sisa moa no sakramenta tsy voarainao nefa ianao mamosavy. Inona tsara ity lazain-dry? Izay ho'ako. Tsy araka mihitsy ny fivavahana sy ny mosavy e. O ry kiala soa ty a! Ndry ve adala e? Iza no miteny amin-dry fa mamosavy a? An? Tsy tokony hamenatra ihany ange izany satria iza moa no tsy nahalala teto e? Raha mbola nonina teto an-tanàna koa fa mpamosavy neny velo ary efa lovanareo io. Tsy laviko fa marina daholo izany tenenin-dry izany nefa tsy haiko hoe efa miorina ve ny sain-dry ka tsy mahita fa hihaingo ny nandimby azy fa tsy za velively e! Inona re ity mivadibadika ohatry ny andro ririnina ity e? Dia tena lazain-dry fa mamosavy aho izany e? An? Ie! Fa inona ary no mahatonga an-dry hiteny an'izany e? An? Efa hitan-dry nikitika an'Andray mandeha monja an'ireo tapa-kazon'i Neny ireo angaha za? Aa ka! Ka inona indray ary e? Hitako ny vocal ianao. Aza manao sangy mihoatra ny loto io moa ankia ry soa fa mahasosotra. Tsy adala ange ny Ntaolo ravaka raha niteny hoe ny mpamosavy mandeha alina aza misy mahita e. Tena manomboka mahatezitra ahy ndry fa mandehana aloha akao ravim-boafotsy fa maina izany tendako izany ka. Eny ary ravaka a! Tsy nampoiziko io ravaka mihitsy no nahavita lainga tsy mihomehy toy ireny a! Tsy naleoko indray ary mieritreritra ny haingo tsy manafina ny toetrany fa mampiseho izany no ho hitam-poko hitam-pirenena. Ravaka ny tena ambodia mitafy hodi-janak'ondry. Aleo fa arahako maso tsara manomboka eto sa sao za indray no lazain'olona fa mandainga raha mitantara izany ka. Izy toa mahavita lainga tsy homehy mihitsy ko. Ary aleo hitandrina sao amin'ny savihiny eto aho mahalala ny tsiambaratelony. Fa nisy inona hono ry se eto an-tanàna no toa misomebiseby be daholo ny olona? Loza ange ry se nitranga teto alina e. Fa nisy inona ry se? Hitan'i se moa le rangahy vao nahavita trano teny Atsimon'ny iny e? Ie, le vao tera-bao iny ny vadiny. Ee, iny indrindra. Nisy nangarona hono ny vavan'ilay zazakely ary. Zany ve? Dia tsy mahatsiaro tena ilay zaza hatramin'izao. Tena loza izany marina ry se. Loza hoa. Fa iza hono nangarona ny vavany ka? Oh, ka mpamosavy iray teto an-tanàna hono ry se fa tsy dia fantatra tsara hoe iza. Dia ahoana ka? Ka ireo manao famotorana ireo izao ny ray aman-dreny sy ny manam-pahefana eto an-tanàna. Ka nangoniny eny amin'ny tranom-pokonolona daholo ange ireo ahiahinao mpamosavy e! Dia eny izany haingo? Mbola tsy nahita izay tany aloha ry se fa saika vao handeha ho any mihitsy izao mifanena amin'i se izao a! Andeha hijery an'i Ravaka ve se? Hijery an'i Ravaka ahoana ry se fa i Ravaka ve mpamosavy amin'i se a! Andeha hijery an'i Haingo aho! Tena tsy mahalala ny maha mpamosavy an'i Ravaka marina ity izany ka! Jereo ity izy tezitra be ery! Ah, mba somonga ny ainy ry se fa aza mora miakatra ohatran'io ah! Fa ndao aloha ho any fa efa eto ihany ve tsika dia tsy ho any amin'ny tranom-pokonolona e! Ah, se mahasosotra tsinona ka. Zany ve ry se dia tokony hahasosotra? Ny ahy aloha hiaingo efa fantatro hoe mpamosavy nefa dia tia azy aho e! Tsy mampiova n'inon'inona izany fa i se no tô. Nenareo zany ry se ah! Ny ahy ravaka tsy mpamosavy dia izay, vita! Tss, aleo ekena ary ny tenin'i se tsy hifandirana e! Masaka ve zato voatabia e? Tena efa mena tsara fa avia raha hitondra e! Ka manao ahoana zato izy ravaka? Zao, zao mioty voatabia zao re e! Vay soa ny anao indray no toa midina ety an-tanimboly ka. Hum, mahandro sakafo izy fa avesaka andeha ho aiza izany ry Tovo a? Hum, saika ho any aminareo hijery an'i Haingo aho fa ao tokoa ve aloha izy izay e? Ie, nisy niantso vao maraina taona ianao fa misy olona marary hono any andrefana amiko. Hum, dia hijanona eto aminao aho izany k'inona moa? Sady za koa aloha mangingina e. Sady aleo mihitsy aloha ho haka aina kely fa efa bebe ihany ireto vitako ireto. Eto ary mipetrapetraka fa eto izao mimalomaloka tsara eriko. Ka inona ny vaovao any an-tsena any ry Tovo a? Hum, tena mbola tsy niteny tsy nivolana eo ilay zaza nisy nangarom-bavy iny ry Ravaka e. Tena tsy vanona mihitsy izay nahavita izany zavatra izany ka. Dia io zaza tsy manan-tsiny iny ve ry Tovo? Ka ireo mpamosavy natao famotorana ange efa nalefa daholo fa nisy vavolombelona nijoro fa nahita azy tsy nihetsika tao an-trano daholo e. Eny hono, izany koa no notantarain'i Haingo. Fa sao dia mba mahalala an'ilay mpamosavy nangarom-bava ihany ary ity ianao ity aloha e. Aiza moa no hahalalako an'izany fa ianao koa? Asako! Iza ary no mahalala? Za ary tsy nahetsika tao an-trano ka aiza no hahitako an'izany? Eny e, fa hono ary Ravaka? Inona no tianao? Havandana maso sa havandana ivoho? Inona koa izany fanontaniana hafahafa apetrakao izany ka? Ary ahoana ary ny hevitrao amin'ny hoe Ambodia mitafy hodi-janak'ondry e? Tsy azoko mihitsy ny fanontanianao ry Tovo, marina a! Hum. Aleo ary hijanona any izany fa tsy maninona e. Fa hono hoa, hamonjy an'ilay alim-bavaka atao ho fangataham-pitahiana ho an'ny tanànantsika ity nga ianao ka? Fa ahoana no tsy hamonjy aminao ka? Ka. Ka inona indray re ry Tovo e? Ka tsy hinana ange ny volana amin'io e! Dia maninona raha tsy hinana ny volana e? Tena mitezitra tanteraka amin'ity ravaka ity sy ny fihatsaram-belatsihany aho marina. Hita fa tsy maintsy mivoaka ny mpamosavy rehefa amin'izany fotoana izany koa alim-bavaka hamonjy alim-bavaka. Ao fa hitako ny hevitra. Ho vakiako batsilana ny toetran'io amin'io. Hein. Fa inona koa ty mahavariana an'i Tovo? Ah, eny hoa e! Ah, mifanena any am-piangonana izany tsika amin'io ko. Mandalo tanà misy havana ve ry Tovo a? Tsy handalo fotsiny ry se fa tena hivily mihitsy e. Ka mandrosoa re tiako. Ie. Ndao mandroso. Hum. Ka inona izato vaovao entin'i se? Inona moa no vaovao eo ry se fa dia mbola izao samy mihenoheno izao a. Ary toa tsy mandroso tokoa ny ankety ataon'ny manam-pahefana eto tanàna momba an'ilay zaza nisy nangarom-bavy iny e. Tena marina mihitsy izany ry se a. Kanefa ilay zaza toa mahonena ery. Mbola tsy mitomany, tsy mihetsika ange hatramin'izao e. Ie, tsy hita tokoa ilay mpamosaviko. Tena misy tsy vanona mihitsy ny olona ry se a. Tena zany. Zaza kely iny ve rangahy? Eny e, resaka momba an'izay ihany tokoa aloha ny alehako aty ry se a. Fa ahoana? Tradraina angaha ilay mpamosa? Aa, tsy izany ry se fa resaka mombana mpamosavy anankiray izay a. Iza ry se? Ah, tian'i se ve aloha raha ohatra ka mijery arina tava aho e? Aa, fa, fa ahoana? Ary eken'i se ary ve ilay hoe namboako na amboan'olona izay vanda na kary? Fantatro se fa tena mpikabary fa teneno izay tian'i se ho lazaina fa aza be safilirina ohatran'io ka. Eny ary e, tonga dia ny voamasony ary no potsiriko e. Lazao ry se ry Tovo a! Mpamosavy ravaka. Io indray se sy ny sangy ratsin'i se a! Tena tsy misangy amin'i se mihitsy aho e! Tena mpamosavy izy. Efa hatramin'ny nihaonantsika farany se no miteniteny an'izany ka aoka se sao dia mba hanimba fihavanana ka! Efa miteny an'i se fa tsy hijery arina tava ka! Asakasak'i se izay tsy hino sy hino ahy ihany aloha e! Izany no marina. Maninona moa raha tsy manoso-potak'olona toy izany se e? Se no te ho tia ny haingo ze mpamosavy ihany ka ny olona tsy manino tsy manina indray no haratsiana. Dia izany ve ny andraisan'i se azy e? Ka izany no iziko. Tsy maninona e! Angina aho. Fa zao kosa, anontanio azy hoe inona no maha-reraka be azy isaky ny tsinam-bolana sy ny rehefa fenomanana ny volana? Makaiza izy isaky ny amin'ny 12 alina? Tena tsy nampoiziko ho se mihitsy no lasa be fialonana ohatr'izao ry Tovo a! Tsy maninona ange hoa rehefa zany ny andraisan'i se azy e! Ny marina anie marina ihany e! Ary fitiavako an'i se ange ny itenenako an'izany fa tsy sanatria hoe fialonana toy ny niheveran'i se azy e! Aa, zay no izy fa ndeha ka! Fa inona marina ny aretina mahazo anao ity Ravaka? Fa inona ity mampifofofofo anao avy any ry Andry a? Inona hoa ny aretina mpahazo anao? Tsy efa tsika sy ianao ve niaraka tany amin'ny dokotera ary nolazainy fa harerahana no mahazo ahy e? Harerahana taiza? Noho inona? Fa inona ity mahazo anao e? Valio aloha ny fanontaniako Ravaka. Tsy haiko re ry Andry a. Inona ary no ataonao rehefa amin'ny 12 alina e? Izay nge le efa notantaraiko aminao tamin'iny fa misy fotoana aho tsy mahatsiaro tena dia avy eo reraka be e. Hum, tsory ny marina Ravaka a. Marina inona anefa no tianao ho fantatra e? Tsory fa mandeha manitsa-pasana ianao. Fa inona daholo ary ity mahazo anareo amin'izato resaka mpamosavy mpamosavy izato e, an? Fa iza koa no tena nanao an'izany ka? Isoko! Asa izay nahazo azy fa lazainy fa mpamosavy hono aho. Ha! Ka inona no avalinao azy? Inona moa no avaliko an'izany eo fa dia zavatra tsy ataoko ve inona no teneniko aminy eo? Ka tsy izy irery ihany ange no niteny an'izany ry Ravaka e! Eiss! Dia tianao mino an'izany koa no mahagaga ako. Hay moa ka izany no nampisafoaka anao toy io? Ohatry ny adala. Dia tena tsy mpamosavy tokoa moa izany ianao? Tena tsy matoky ahy mihitsy izany ianao? Malahelo aho amin'izany ry Andry. Eny e. Azafady re Ravaka fa tena am-po anie tsy mba namana e. Na izany azako. Mifona Ravaka. Fa zao an. Hum? Oka tsy hanafin-javatra amiko ianao. Manome toky anao aho fa tsy hanafina n'inon'inona aminao e. Iza koa ary izany mandondona amin'ny andro misasakalina izany? Iza ao? Za ihany ry se fa voay a! Ndry, fa misy inona ry se no dia tonga alina toy izao a? Amin'ny 11 alina ange izao e! Aleo aloha miditra ao an-trano fa eto ve tsika ny hiresaka e? Sao dia mba hanadala ahy indray ary se ty? Hum, te hanala ny disadisa misy eo amintsika ary se ka hanaporofo ny zavatra nolazaiko a. Hum, ka aleo raha maraina ry se fa tena te hatory be aho ka. Ka tsy maintsy androany anefa ry Andry a! Ka porofoy ary e! Porofoy izay porofoin'i se fa fantatro. Fantatro fa tsy hiala eo mihitsy se raha tsy voalaza izay tian'i se holazaina. Nefa dia fitipitino ihany fa maika te hatory aho ka. Ka tsisy matory izany ange eo androany fa manaovy se akanjo mafana dia andao handeha. Fa i se ve adala e? Amin'ity misasakalina? Andao ry se a! Hiara-mahita eo tsika amin'ny marina. Hum? Marina inona anefa izany e? Aza be resaka aloha fa andao fotsiny e. Andeha tokoa ary Tovo nefa raha tsy mahaporofo an'izay voalazan'i se se dia tsy fandevo maty intsony isika. Andao ary e! Fa ho aiza isika izany ry se a? Andao fotsiny aloha dia avy eo hitan'ny se eo ihany e. Andao fotsiny aloha amin'ny ahoana ary? Amin'ity andro vay sasak'alina? Toa tsy mamaly ahy kosa e! Andao ry se fa efa atsy akaiky atsy dia tonga. Hay tonga ihany amin'ny farany. Oadray! Fa tsy ny fiangonana katolika ve io e? Ie, hijery an-dravaka ange tsika e. Toa mampimehimehy ahy se ty ka. Aty am-piangonana ve ry se no hijery mpamosavy a? Andao aloha ho jerena e. Tsy nilaza ve sao aty am-piangonana hamonjy alim-bavaka ka an? Ee. Androany anefa ny anay tsy nambolana e. Fivoaham-pamosavy izany. Andao ho jerentsika eo amin'izay izay tena marina ary. Eny e, rehefa izay no hampandry ny sain'i se tsy maninona. Ary andao haingana fa maika hatory aho ka. Tena torimasoko mamy iny moa dia tapaka teo ko. Oay, ary efa amin'ny 12:55 izao. Jeren'i se ary ry Andry raha ato am-piangonana ato Ravaka. Dia ho sanatria ve? Ze ihany ange no tsy mino anah eo e. Toa tsy mino an'izany ary se a. Hay isika kosa kay ry se tsy nijery tsara fa ry izy ry a. Aiza e, aiza? Eo akaikin'ny Andry Atsimo. Oay, tena izy tokoa io ry se a. Hitan'i se izany fa nanoso-potaka azy fotsiny se. Tsy iza raha no nahalala e. Hein, asakasak'i se ary ry Tovo a. Voaporofo izay tian'i se hoporofoina ka mino aho fa Tsy hamoromporona intsony se. Tsy tena mifona ry se a. Ohatray. Maninona e? Ary toa mitsanga ny ravaka. Ary hivoaka ho aiza ary izy izany? Hum. Andao ary se raha hatory fa efa katroka koa ny amin'ny 12 alina ka. Andao ary andeha. Sady hamonjy an'i Ravaka any ivelany koa. Haingana ry se a! Fa aiza izy ity ry se a? Dry! Eny tokoa! Ary toa tsy hita tampoka teo izay nanjavonany? Hum, lasa nody angamba fa nangatsiaka. Hum, ka andao ary ry se hody fa sao dia tratran'ny andro maraina eto ihany tsika ka. Andao ary e! Ah, na izany aza aza mandeha mafy be ohatran'io fa tafintohina amin'ity andro ririnina be ity ka. Ka ohatran'ny miorina be ange ry se izany zanak'atidohako izany e. Eh ve se ty ka saro-tahotra toa an'izany e. Ah. Tena hafahafa ry se izany e. Tena mitady tsy hahetsika intsony ny tongotro. Izao ny fanafodiny ry se a. Inona? Mety tsy ho tonga any an-trano any marina tsika izao fa na za koa aza ange zany badenina be ny lohako e. Badenina koa? Andao aloha hiatina atsy anatin'itsy kirihatra kely itsy tsika ka tena misy mpamosavy miôdiôdy eto. Tena marina izy voa ohatran'ity mihitsy ary se hatramin'izay marina ka. Aza miteny intsony aloha fa ohatran'ny miakaiky ange izy izany e. Marina ve ry se? Mangina aloha fa iny, iny fa manatona izy. Inona ary izany ô? Miafina nefa misy mahita ihany ô! Inona ary hoa izany ô? Miafina nefa tsy takona akory ô! Tsika mantsy izany tenisany? Alaiko eo ary izany rehefa tsy hivoaka tsitrapo tao a! Ataoko soavaly ange e! Tsy efa niteny ve hoa hoe mivoaka tao tenisany e? Manao be marenina ao fotsiny. Mifona re tompoko. Dray! Hay soavaly roa be zao tenisany! Mandady haingana! Mifona re tompoko. Tsy misy mifona izany efa haingana! Mamindra haingana! À gauche! À gauche hoa! Mifona re fa marary be ny lohaliko e! Tsy misy mifona izany efa haingana e! Mbola lavitra ny lalana alehantsika. À gauche! Mafimafy e! Vao mitsoaka eo dia any nareo. Ary misy olona mitady hangalatra ny tokotaniko koa io. Kay. Maty ary se fa maratra be daholo ny lohaliko. Ny kiako no tena tsy laitra akory se a. Ah, fa mba manararaotra maka aina kely aloha ka sao miverina eo vetivety eo iny. Isika kosa ve dia hiandry azy eto e? Ka afaka ho aiza amin'ireto lohalika maratra ireto ry se a? Oh, ry se a. Ah? Jereo fa misy mpamosavy hafa iray koa ry. Aiza e? Iny ry se a. Io manatona le soavaly antsika teo io. Eny tokoa. Oh, ry se a. Ah. Ny masoko ve no mandroroa sa i Ravaka io? Ravaka? Hum? Ravaka ahoana ry se a? Tena izy io ry se a. Jereo tsara ange ny tarehiny e. Loza fa tena izy tokoa ngamba io. Inona re no ataoko Andriamanitro? Loza inona ity? Oh ry se a. Dia hihaingo izany ilay nampijaly antsika teo? Tena mety izy tokoa iny ry se a. Fa ny endriny moa tsy hita fa feno menaka be ny volony sady manakona ny endriny rahateo. Ny feony koa kentsona be. Dia ho le fofombadiko tokoa ve izany le nisoavaly aty eo ka? Hum. Aza miala tsiny izy ry se fa tsy tompon'ny tenany izy fa ity ravaka dia lasa mpamosavy koa ny loza. Hum. Sao ho variana eto tsika fa andao tsika hitsoaka ka. Rahampitso ho hita eo indray ny tohiny ka. Andao ary hihemotra tsikelikely fa jereo ireto izy fa toa ohatran'ny mifandringo-bolo izany. Hum. Izao no tena fanararaotana azy ka andao haingana. Iza re izao tonga manena koa manadala olona izao e? Tamy ô! Hay ve ianao ihany e? Eh? Fa maninona raha tsy manaitra maraina toa io e? Ka raha mbola nisy aloloha noho izao ary dia mbola tamin'izay ihany tonga. Fa misy inona anefa e? Haingana ianao. Atsoy hidina eto Ravaka sy Haingo. Ah, Haingana. Za kosa aloha tsy hanaitra azy ireo any fa be dia aoko. Raha te hanaitra azy ianao dia mandehana miakatra any mijery azy ireo. Fa misy inona izao ato izao e? Vao maraina dia tabataba tsy misy ifandrenesana. Hay ianao. Nareo mirahavavy mihitsy izao no tadiaviko. F'inona no tadiavanao anay e? Atsoy mihitsy koa aloha Ravaka e. Atsoy izy fa nareo roa mihitsy no indray tadiaviko. Eh, ka ty koa aho fa inona no ilainao e? Ha? Iza indray koa re izao e? Hitovy koa marina. Hay tonga aty kosa e! Fa misy inona no tonga maraina toy izao reto nareo e? Ianao ve manontany anay fa hoe misy inona? Ha? Fa ahoana marina e? Mpamosavy fangoloka ratsy raha ianao ry haingo a! Fa angaha moa tsy efa fantatrao hatry ny ela fa izany a? Ary izay nosovalianao tamin'ny alina ka? Ha? Ah, ndray akia! Dia nareo tokoa ve ireny alina ireny? Fa iza indray? Tena tsy fantatro ry reto a! Tena azafady. Fa heverinao ho vitan'ny azafady manko izy ity a! Asa lesiko. Jereo ny lohalikay maratra. Io jereo. Ny kihonay tena voa mafy tanteraka mihitsy jereo. Andray kosa akia ry haingoko. Tsy rariny mihitsy aloha izany. Dia vitan-dry ve akia ny soavaly azy ireo e? Tena tsy fantatro akia ry zareo a! Ndry nga mahalala fa ohatran'ny hoentin-javatra izany ange akia dia tsy tsy mahafantatra n'inon'inona mihitsy e! Na izany aza ve akia dia fofombadin-dry izao dia vitan-dry ny soavaliana? Oka kely aloha, oka kely aloha. Tena tsy hiverina hifamaly aminareo roa aho. Fa ianao ry Ravaka, ianao no tena tsy vanona. Mpihatsara velatsihy, miseho mpivavaka hay mpamosavy koa. Andray izany vavanao ry Andry. Mbola sahy mandainga aminay ihany koa izato ianao. Mandainga amin'ny ahoana e? Cap vocal e! Tsy marina re izany ry Andry a! Aa! Io sery toa vavolombelona. Iza no hitantsika tery akaikin'ny fasam-poan'alina? Tsy ireto mpamosavy roa ireto no nifaningo-bolo teny? Aza mandainga intsony ianao Ravaka a! Ny mpamosavy mandeha alina aza ange hono misy mahita e! Izany e! Ianao dia ianao mihitsy ilay hitanay alina iny. Mandainga nareo fa tsy marina izany e! Tsy mandainga izany izay e! Za ange mpivavaka fa tsy mpamosavy izany e! Izany dia mbola sahy hizingizinina ihany. Tena mpiatsara velatsihy tsy nampoiziko ianao velively ny toy izao Ravaka a! Eo ianao sy ny misavinareo mianakavy fa lasa aho! Aoka aloha ry Andry a! Lasa aho e! Miangavy anao aloha aho mba heno ahy e! Hein? Avy eo nareo afaka mandeha amin'izay. Ka inona ary no mbola tianao holazaina? Fantatro fa samy gaga nareo amin'izao fisehoan-javatra izao e! Sy lazao izay tianao holazaina fa aza be safilirina eo ka maika izay ka! Zao no izy ry zareo a! Tsy nihatsara velatsihy velively taminareo Ravaka hatramin'izay, fa nilaza ny marina tokoa izy. Na izy ary mantsy a, tena tsy mahalala fa mi-vocal izany. Mi-vocal ahoana anefa no tian-dry holazaina koa e? Mi-vocal akia ndry ry Ravaka a! Ee, ny masonay izao ange no nahita ka inona indray e? Tsy fananiny velively anefa izany a, fa izy no nandray ny lova tamin'i Neny. Ahoana tsara ry Haingo? Tsy azoko akia izany a! Fa nga tsy ndry no efa nanao an'io zavatra io hatramin'izay nefany e, a? Tadidin-dry moa, tamin'ilay nialainy iny Neny, dia nanolotra ny tanany tamin-dry. Hay, tadidiko iny dia noraisiko soamantsara ny tanany. Avy eo izy nikipy. Dia nandray ny tanany-dry tamin'izay. Ka tamin'iny fotoana iny a, dia nafindrany tamin-dry ny lovany. Hum, anareo ny tantaram-piainanareo fa za kosa aloha tsy hanambady mpamosavy indray e! Eritrereto kely ange hoe za le miara-matory tsara aminao iny ry haingo ny entin-javatra tampoka anao dia sao valianao eraky ny trano ao an! Tsy dia ho feno olatra hatramin'ny 8 taonako iray manontolo mihitsy! Za koa aloha tena tsy za tsony e! Ok ihany. Tena marina e! Fa ny tsy fantatrareo nge ry Andry dia tsy mitovy za sy Ravaka e! Mi-vocal fotsiny izy fa tsy mamosavy izany. Tsy mamosavy fa mi-vocal fotsiny a! Tsy mampiomehy re izany ry Andry a! Fa ny tena marina mba fantatrao? Inona? Lasa nametra-tanana tamin'ilay zaza nangaronim-bavy iny izy izao alina, ary dia sitrany ilay zaza. Tsy misy tadidiko ange akia ny zavatra nitranga alina e! Izay nolazaiko izay akia no niseho a! Ary afaka mandeha amin'izay nareo raha te handeha. Izao miaiky fa mpamosavy an! Fa ny ilazanareo kosa hoe mpamosavy ravaka, tsy mpamosavy izy fa mi-vocal. Izy no nahazo ny lovasoa navelan'i Neny e! Afaka mitsabo izy an! Afaka manasoa, satria efa nifindra taminy ny fahaizan'i Neny. Humm, ampy ahy aloha ry se ny nahazo alina izay fa tena leo aho handeha. Leo mbo nanana omaly aho ka tsy te hierika zava-boribory intsony. Eo se, lasa! Ka efa izany nambaran'i Haingo izany moa izany ny zava-misy ry Andry ka. Asakasakao e, anao ny safidy. Efa fantatrao izao fa izany no safidian'i Neny hanao ny asa soa nataony. Tsy hiamboho izany adidy lehibe hanasoa ny mpiara-belona amiko izany aho ka. Na ho inona iantsoan'ny olona ahy na ho inona, na mpamosavy na mpivocal, tsy ahoako izany, tsy misy iraharahiako an'izany, ary vonona aho ny hanao sorona ny fitiavako mba hahafahako manampy ireo izay mila ny fanampiako. Humm, tena tenin'olon-kendry tokoa aloha izany teninao izany ry Rafaka rehefa nandinika aho ka. Ka na dia vonona ary ianao hanao sorona ny fitiavantsika, za kosa tsy hanaiky ny handravana an'izany rehefa tia anao aho. Vao mainka manampy trotraka an'izany fitiavako izany ny fahitako fa vonona ny hanasoa ny hafa koa ianao fa tsy hamorika na hamosavy. Raha sitrakao Ravaka dia ndao tazomintsika ihany re ny daty saika hanaovana ny mariazintsika e. Misaotra ry Andry a! Fa efa miresaka mariazy ihany hoa tsika dia satriko akia ry Haingo raha ndry no ho vavolombelona avy aty amiko amin'io a! Tsy mety akia izany ry Ravaka a! Za ange tsy miditra am-piangonana e! Aleo akia manomboka eto dia ny finoana marina nananan'i Neny no arahantsika a! Oka tsy hoe za irery no nandova fa ho zaraintsika roa an! Ka tsy sanatria tsy hamono na hamorika fa hamelona sy hitsabo. Sa ahoana ry Andry? Tena marina aloha izany e! Fa io kosa ange miankina aminao ihany e! Ary efa tombokao ny fampiharana ny anaranao? Aza matahotra nareo fa efa misy lalana hitako hananganana an'ilay tobim-pahasalamana e! Sao dia ilay tohanan'ny projet finoana mahery vatana tomady iny ry Ravaka? Fa taiza koa ary no nahalalan'i Andry an'izany e? Sao dia heverinao fa tsy mba mpiakatra an-drenivohitra ary aho? Izany an! Fa tena ho be mpitsidika tokoa aloha ity tanànantsika ity raha vao tsanganao io a! Izay vao azoko e! Ka ireto koa nahita lalam-barotra. Tena nilaza mihitsy ry zareo fa hifampiraharaha amin'ny kaoperativanareo. Ka izay mihitsy ka! Ka eny ndry ary reniko izy teo fa tsy ho ela dia hitantana toeram-pitsaboana amin'ny alalan'ny Rocan ireo ka asa raha tian-dry izany e! Hamelona ho antsika fa tsy hamono sa ahoana ry Andry? Izay no tokony ho izy nefa hiainga ny tombon-tsafidy ka! Asakasany! Manaiky akia Ravaka, manomboka eto an, dia tsy ho mpamosavy intsony tsika fa mpivocal. Tsy mpamosavy fa mpivocal ahoana e? Ka mivocal re raha sendra an'ireny antsoin'olona ireny fa misy marary amin'ny amin'ny alina e! Izany hoe fitsaboana izany. Tsy mpamosavy fa mpivocal. Indray miseho nosoratan'i Aina Aisha Solofilala. Ida sy Lanto ary Liva niaraka tamin'i Toky sy Arliva no namelona ny tantara. Tovo Razanamamonjy no nikajy ny sehatra teknika, Anjary Liva no nanantontosa.